Faly miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity larobia maraina amin'ny 7 volana aogositra ity. Tonga eto amin'ny fandraisana ny mofonaina indray isika dia misaotra an'Andriamanitra isika voalohany indrindra izay mbola ahafahantsika mizara izany, ary ihany koa asaiko hatrany ianao mba hizara zany amin'ny hafa ihany koa, hipartager an'izany, ary ihany koa anaraka hatramin'ny farany isa tombontsoa lehibe ho antsika, ary efa ezaka asa fitoriana koa ny fanaovana an'izay. Ny alohan'ny dirantsika ny amin'ny mofonainana io dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra hitsara ny azy an-danitra ny dera ny laza ny haja voninahitra tolotra ianao ilay arainay izay any an-danitra, ianao ilay fananaika anay, orainay ary izay natsoinao manokana ho zanakao. Tompo, mamelany ilokay mamonjafo aminay fa tsy mendrika anao izahay, afao amin'ny zavatra mangeja anay tsirairay avy izahay. Mamelako aminay mba hiantorako ao aminao ka ambabo hiteny ireo rehetra izay manahirana anay. Tompo mahalala ao mahakasika ny fiainanay tsirairay avy dia aoka ianao mba ho ao anatin'izany, mahakasika ny fikasanay sy ny fanirianay dia aoka ianao no hitantana azy, ary ihany koa ninina ihany koa izay hitanao fa tsy mahasoa anay kanefa angatanay dia angataka aminao ihany koa tsy hanao afa-tsy izay rehetra mendrika ho anay ihany. Andray ny teninao izay ankehitriny ka mangataka aminao hiasa ao anatinay amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe komandany lanitra. Alaina Filipiana 2:2 manao hoe fanofoana ny tenany tamin'ny nakan'ny endriky ny mpanompo sy ny nahatongavany ho manam-pitoviana amin'ny olona, amen. Kristy ihany no velona teto an-tany, tsy nanota, tsisy olona afaka hoe nahavita karazany tahaka an'izany. Nefa sabo 30 taona teo no niaina niaraka tamin'ireo mponina ratsy fanahy tao Nazareta. Izany dia efa nomezantsiny an'ireo izay mihevitra fa miankina amin'ny toerana misy ny tena na ny fananana na ny fanambina no azahoana velona amin'ny fiainana tsy misy okianina hoy izy ireo. Ny fakapanahy, ny fahantrana, ny fahoriana, izany no fifehezan-tena ilaina mba hampitombo ny fahadiovana sy ny fijoroana. Velona tao amin'ny tokantrano tantsaha Jesosy, ary nanao ny anjarany tamin'ny mpatokiana sy tamin'ny mpifaliana izy teo amin'ny fitondrana ny enta-mavesatra tao amin'ny tokony ankohonana nisy azy. Efa komandany lanitra izy ary fifaliana ho an'ny anjely manatanteraka ny teniny. Ankehitriny nefa dia mpanompo an-tsitrapo izy, zanaka aty sy mankatoa. Nianatra asa izy ary ny tanany mihitsy no niasa tao amin'ny fandrafetana niaraka tamin'i Josefa. Tsy nampiasa ny hery mahandriamanitra azy izy mba hampienana enta-mavesatra teo aminy na hanamaivana ny asa mafy izay nataony. Raha niasa Jesosy tamin'ny fahazazany sy ny fahatanorany dia nitombo ny sainy sy ny tenany. Tsy nampiasany tamin'ny kahasahiana foana ny hery ny ara-batana fa nampiasainy tamin'ny fomba izay hiazonany azy amin'ny fahasalamana, mba azahoany manao ny asa tsara indrindra amin'ny lafiny rehetra, tsy nekeny mihitsy ny tsy fahalavo rariana na dia eo amin'ny fitazomana ny fiasana azy. Tamin'ny ohatra nomena dia nampianaro ny fadiditsika ny mazoto, adiditsika ny hanao zavatra lavorary ary tena tokony hanao asa tsara tokoa ny isika sy izay rehetra ataontsika. Mendrika aza ny asa vita ny toy izany. Tokony hahita zavatra atao izay hitondra tombotsoa ny tenany sy hanampy ny hafany rehetra. Nanendry ny asa ho fitahiana Andriamanitra, ary ny mpiasa mazoto ihany no ahita ny tena voninahitra sy fifaliana marina eo amin'ny fiainana. Fankasitran'Andriamanitra dia mitoetra amin'ny mpitiavana feno toky eo amin'ny zaza sy ny tanora izay mandray ny anjarany amin'ny mpifaliana, eo amin'ny adidy izay eo amin'ny ankohonana ka miara-mitondra ny mitambesatra amin'ny ray sy ny reny. Natao tokoa isika mba hahatonga antsika hanao zavatra tonga lafatra sy mahomby eny amin'ny toerana izay misy antsika tsirairay avy eny. Aoka ary isika mba ho mendrikajy tahaka ny tompontsika, tahaka ny raintsika. Ny raintsika raha manome zavatra antsika
dia manome zavatra lavo rary sy amin'ny kafenoana. Raha manome fanomezana pahasoavana sy ny fahaiza-manao izy a, dia manome zavatra tonga lafatra ary amin'ny fahafenoany. Aoka isika noho izany izay toerany mba hanao tonga lafatra sy fahafenoany zavatra tsara avy amin'ilay ray izay nanome antsika, ka tsy hanao hoe ataovy amin'izao fa io dia efa mety, fa hikatsaka ny tsara indrindra hatrany satria fantatsika fa i Kristy no reharehantsika amin'izay zavatra tsara rehetra ataontsika. Ray masina tsara indrindra izay any an-danitra, dera ny laza ny haja voninahitra no atolotra ianao. Misaotra Tompo fa mbola manome zavatra tsoa, zava-tsara ho anay ianao izay maimaimpona nomezanao anazy. Mangataka amin'ny fanahinao masina izahay mba hampitombo izany ao anatinay ary ihany koa handrisika anay amin'ny fanaovana zavatra tsara mendrika anao amin'ireo izay rehetra nampandrekedinao anay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Sapiaro